Vaovao hafa tanteraka, ny zoma faha-4 oktobra 2013 lasa teo no nanamarihana ny andro maneran-tany natao hiadiana amin'ny haromontana ho antsika teto Madagasikara. Ny tanànan'Antsirabe, renivohitr'i Vakinakaratra moa no toerana nanaovana izany. Ny Ministeran'ny Fiompiana sy ny Fahasalamana ary ny Institut Pasteur no niara-nisalahy tamin'ny fanatontosana ny fanamarihana ny andro maneran-tany natao hiadiana amin'ny haromotana ny zoma lasa teo. Fanaovam-baksiny faobe no nentina nanamarihana izany tany Antsirabe ary alika saka miisa 200 no natao vaksiny fanefitra nandritra izany. Zava-dehibe na ho an'ny biby fiompy, indrindra ho an'ny olombelona ny fanaovam-baksiny fanefitra mikasika ny haromontana ity satria rehefa voan'izany raha toa ka tsy vita fanefitra mialoha dia tsy misy fanafany intsony ary mihanaka izaitsizy ny haromontana. Manoloana izay indrindra dia notsindrin'ny tompon'andraiki-panjakana nandritry ny lahateny nataon'izy ireo fa andraikitry ny daholobe ny fiadiana amin'ny fihanaky ny haromontana koa entanina araka izany ny mpiompy biby fiompy mitondra io tsimokaretina io mba tsy hisalasala hanaraka ny fepetra hanaovana vaksiny fanefitra ho fiarovana ny biby sy ny olombelona. Ny haromontana izany dia aleo fantatry ny rehetra fa zoonose izy io. Zoonose izany hoe aretina sady mahazo ny olombelona no mahazo ny biby. Ary raha ohatra ka tratran'io haromontana io na ny bibinao, saka sy alika izany, na ianao io, dia tsarovy fa raha ohatra ka tsy voatsabo na tsy voavonjy ara-potoana dia tsy misy fanafany fa incurable, tsy azo sitranina intsony ary miteraka hatrany amin'ny fahafatesana. Ka izay no maha zava-doza na maha zava-dehibe angamba an'izao vanim-potoana anankiray izao amin'ny hoe fanokafana ny campagne de vaccination miaro-montana satria loza mitatao an'ny firenena izy io. Ny zava-dehibe tokony himasoana amin'izao fotoana izao dia ny fanentanana ny mponina rehetra mba hiara-hisalahy amin'ny fanaovana vaksiny fanefitra na ho an'ny olona na ho an'ny biby izany satria izany no ahafahana mandrindra ny ady atao amin'ny fihanaky ny haromontana eto amintsika.